Zany tena mahasosopory anakay zany. Ao anatin'ny frazy hoe, Aiza ny dircab ministère ny fitsarana, inona no tsy azon'i Fanirisoa amin'io question si simple et une réponse si facile? Dia namaly ny dircab tena izy androany, iza le dircab any Dubaï misandoka andraikitra arany? Teneno iza? Satria izao misy io olona io any, misy io any, teneno iza le dircab any Dubaï misandoka andraikitra fa le original zany iny niteny iny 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 iny. Zay aza rirarira, zay aza rirarira. Satria ve hoe miteny iny rangahy iny fa hoe mandeha ny zao zao zao, lany fotoana manao an'izao, ato anaty Facebook, mandany fotoana manao an'izao. Oui, tsy maintsy mandany fotoana fa satria nareo efa tsy clair depuis nareo teo rangahy ty a. Mazava aminao zay dircab? Satria tsy maintsy mitady ny marina zay. Satria nareo efa tsy clean nandalo teo depuis que Fanirisoa teo. Rehefa tsy mahazaka an'izay a, de za aza atao adaladala. Satria koa mbola tsy voaporofonareo aho hoe adala. Asivo ny porofonareo koa hoe za adala. Za tsy manaiky lembenana amin'ny zavatra ataonareo, kapokapohako mihitsy ty tablako ty. Iza ary le mpisandoka andraikitra any tavela miaraka amin'ny raha Lucien sy Michael any. Le Michael, le lehilahy any La Réunion mahazo IST tato Madagasikara sy tafaverina aty ao Madagasikara. Iza zany le tena dircab fosika misandoka andraikitra any iza? Satria le original ao an-toerana. De hoe hikombona ny vavanay ve? Tsy mampikombona ny vavako. Iza miteny, iza miasa saina ny zanako? Tsisy mila miasa saina ny zanako. Mazava? Vonona eto mi-affronter ny zavatra atao tenisany. Zany tena mahasosopory anakay zany.